Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 30 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 31 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ireo mpampiasa ranomasina nefa entanina mandrakariva ianareo mba ho mailo hatrany. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona indrindra vao maraina ny manodidina ny Nosy Bora, Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny iray metatra sy sasany. Ho amin'ny mahanoratra any Taolagnaro dia andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sy sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any avaratr'i Toliara ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa izany any an-kafa ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny iray metatra sy sasany any avaratr'i Itapolo, hahatratra roa metatra kosa izany any an-kafa. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia hanorina tandrifin-drahona mahalana any amin'ny vao maraina any avaratr'i Morondava, andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana handrivotra ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora, ho avy andrefana na atsimo andrefana izany ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hanorina tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny antsasa-metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorina tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Hiovaova kosa ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra, manakaiky ny tanjona Bobaomby ary latsaky ny antsasa-metatra kosa any an-kafa.